Sakramentanao, mahafonenanao, sy ho an'ny olona izy ireo. Ka miezaka hitovy amin'ny Kristy, sady ampiseho ny alia, vavolombelona sy ny fadika, matoky sy teny fitiavana. Ka izany lerana amin'Andriany sy ny arkangely, ny fikatrana sy ny fialiana, ary mitafy lanitra tontolo, sy misatra mankalaza ny voninahitra, manao hoe
nizarazara sy nabe azy ny mpiarany nanao hoe samia mandray sy mihinana amin'ity ianareo favatako ity atolotra ho anareo. Toy izany koa no niavy ny sakafo dia nandray ny kalisy izy, nisaotranao fa nisodrano sy nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy misotro amin'ity ianareo fa kalisy misy ny rako ity raha iorena ny faneketiavana vaovao sady mandrakizay alatsaka ho anareo sy foadesiny maro ho famelana ny fahotana ataovy izao ho fahaserovana azy. Dia manambara ni nafatesana retumbu asani nitsanganana miambingi avena mbuni naitra miambingi avena mbuni naitra Enrirai Sarunai zanakao na izy nizaly amonjenay na izy nisary kovelona tamin'ny fomba mahagaga na izy niakatra any an-danitra ary miandry azy mbola ho afandrony zahay ka fovelim-pisora no anoranay ianao sasorona masina vatom-pasomaso rehetra mifanatitsy ny eklizinao ary jereo fa izaho lay sorona natolotry ny zanakao sitakao amin'ny fotoana ianao ka engane rehefa nahazo hoe tamin'ny vatany ny simorany zahay ary entiky ny fanahy masina dia mba hiariary fa vatana iray sy fanahy iray ao amin'ny Kristo. Atambatry ny fanahy masina Izy fanahy masina ny andavorarany ho tonga fanatitra mandrakizay manao mba homety ilay lova amin'ny mpidinao indrindra amin'ny masina Maria Virginy Renin'Andriamanitra, masina Josefa vadiny masina sy ny apôstôly sambatra, ny martirinao be voninahitra ary ny masina rehetra noho ny fitalahoana dia matoky izay fa ahita fanamito izay mitady ity masina izao ary ny aveka rehetra miara-mitondra ny eglizy sy ny mpanao raramasina tsy ankanavaka mba amin'ny vahoaka manontolo navotanao amin'ny raha folo fianakavianao ka hatreo ny vavi-tapaona
fasitratao ny jerony tanoianao ary rezanakao rehetra miherim-patana eran'ny vazan-tany mba ampireso aminao rira de fiantra sy de indrafo. Rotsany fahasoavanao zay mianakavy iray midera sy magnamia voninahitra anao amin'izao andro fahasoavana izao. Tsy adinanay mivavaka ho an'ireo marary, ireo korontany mifanahy ratsy, ireo mpisongo vaohomana. Rotsany fahasoavanao sy ny fahasalamana iray. Miavaneny odimandry zay rehetra lasany ankoatra nahita sitraka taminao dia mba mirao fo ka reso any amin'ny fanjakananao any. Manan-tegna io any koa baka zahay nde hoeniky ny voninahitra ao mandrakizay amin'ny alalan'i Kristy tomponay le anomezanao ny soa rehetra n'izao tontolo zao. Amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy ry Andriamanitra ray mahery fa ny zavatra rehetra ianao avokoa ho mifanahy masina mihaja mamboninahitra amin'ny taona rehetra mandrakizay.
ary fitiavany eglizy ao. Ka ho sitraka ao ny ampifakaty anay, ny ampiray anay, ny ampiadana anay, ka tonga anay hoe ove missionnaire tabernakla velona mamafy fiadanana sy fanantenana araka ny sitrakonao. Ianao zay velona sy manjaka amin'ny taona mandrakizay. Omatsika miaka mandrak'arivany fiadanany tombo. I Kristi fiadanantsika, ho andehitsika aneo ny fiadanantsika ao amin'ny Kristi, amin'ny robo, amin'ny fiainantsika jiaby. Sambatra isika izay voasin'Andriamanitra ray amin'ny fanasany Kristy zany. Ity Kristy mofinaina mahavelona mandrakizay. I Kristy zanak'ondry ny paka, entiky ny famindrapony ray, manala ny fahotany zao tontolo izao. Miombona amin'ireo avasika, izay tsy afaka mankalaza ny Eukaristisika noho ity korontana virus ity. Fahazindrareo avasika
amin'ny faritra avaratry ny tany. Ka dia asika ianao amin'ny mpivavaka amin'ny komunion ampanahy ity, sady ombonantsika koa amin'ireo izay tahaky ny sampona maro isan-karazany. Ka rehefa maniry miombona amin'ny Kristy, mofinaina lay voalaza ao amin'ny evanjely. Miaraka manao mivavaka. Jesua Tompo, milo aho, fa entiko koa ianao, ao amin'izao sakramenta masina izao. Tiako mihoatra ny zavatra rehetra ianao, maniry mafy ianao aho, nefa indrisy tsy afaka mandray ianao. Tongava ao koko tahaka anatinavana olombelona, mamelanao mafy ao koa aho, aza vela isaraka aminao, nao velanao vena. Amen. Ny vatana mandrany Kristy tompontsika rehetra, hitahy amintsika ho velona mandrakizay. Amen. Rehefa isara fa misy filazana, hitasika ny fandraisana komunion. Ia, atsika io maro ary sorona zay tsy katolika tonga eo mariky ny fihavana. Fa izao fandraisana komunion zao, ho fanajananareo zay tsy katolika dia tsy mandray zay nanareo. Ary fanajanareo zahay koa amin'ny fombandray katolika dia tsy mandray zay koa nareo. Na zahay katolika aza tsy jiaby mandray fô misy ny tsy afaka mandray ka ifanajanjaigny atsika jiaby. Mandritra niresaka androatansa ataontsika lira izao le mofinaina.
See
tanteratsika ny communion masina amin'ny église toerana miasa ametrahana azy mbô asitsika fanivina tanteraka amin'ny vavaka ao akotsika tsaratsara.
ia amizay mba tsy solava loatra ny teny ataontsika ko hitonareo fa maromaro eo labandray teny zay izy koa tsy zay natsika niany mbola takitra masoandro niveau ndraiky koa avy eo atsika zao mbo manana fotoana hely mba alohalao hely amin'ny fitenena keny angavy sahady ny président ny filan-kevitry l'église iraka eto amin'ny fomadio ny fomasiny Jesoa Ikamboanibe andray teny. Amin'ny anarany paroasy izay misy ato amin'ny eglise fomasiny Jesoa Amboangibe no niarabako atsika jiaby izay vory eto zao fantatretsarabeky ny fitiava ny finoana ary ny fiombolana no nahatongavana rehetra amin'ny fandraisan'ny zanakatsika ny dinam-penina vaovao amin'ny laharina mahadiakara sy mahapiretra araben koa izy dimy rahalahy zay vao nandray ny fahasofavana zay eto dia misaotra izy tompo izay tsy namelatsika irery ka nahatongatsika aty amin'ny Amboangibe zay nitantana ny diantsika vitany manolotra fisaorana mitafitafika n'ireo ray aman-dreny zay izay nasaina tonga eto anivontsika zao ny olom-boafito sy ny olom-boately hitondra ny tany sy ny fanjakana ny sivily sy ny miaramila enareo pretra maro sy masera maro ny diatra ny frera zay miatriketo ary omeo fisaorany koa enareo nanampy na ara-pitova na ara-bola na ara-kevitry izay nitady ny fomba mahatsaratsara kokoa izao fetintsika zao misaotra ireo dimy rahalahy izay satria tsy nagnadiso ny fanantenana sy nagnadiso ny fanantenana ray aman-dreny ny fanantenany fiongona ianareo zay nikely tamin'ny fianarana lava sady ataoko hoe mafy eto famaranana koa dia misaotra any monseigneur Ray Malala izay nagneky ny fangatahany izy ireo sy ny mpanabe irosoana amin'ny laharana mahadiakara sy ny mahapiretra izao ary zay ny afalegnanay zay dia androranay ny fignosina hely mariky ny fitiavana sy ny hafalegna saotra tompo. Soratsika ny église hira hitantoerana amin'ilay teny natao amin'ny alalan'ny président filan-kevitry zay l'église zay
amin'izay teny nambara teo firariany soa ho an'izeo zay vonao masiny tsy ho atsika jiaby dia miangavy anareo ray aman-dreny mipirany reto zay voa masiny reto nanisolotegnanareo andray fitenenana amin'izao. Monseigneur Ray Malala, ndreto zahay rano mandreny izay niteraka ny zaza. Faly zahay Monseigneur. Satria nahita ny zanakanay izay niresinao ampitiavaka amin'izao andro niany, hafaly andre atolotrony raha mandreny niteraka Monseigneur. Faly zahay raha mandreny niteraka. Ka mivavaka ho anao mandrakariva zay Monseigneur mba hoela velony ary avita ny adidy izay nankin'Andriamanitra aminao. No zay ny hafaliana zay, misy valoto kely zay hitanay raha mandreny atolotrony ana Monseigneur miaraka amin'ny vicaire généraly. Misaotra tompoko faly zahay raha mandreny mahita zao zanakanay niresinao ampitiavana. Tsy anareo vicaire zay niarana amin'ny tontosa zay ny asa soa masiny zay. Misaotra tsika jiaby. Merci ton mafimafy hely bravo zay fa. Feno zay ny tsisy ampielity tsisy azavaigny tsy atao iny fa dia miangavy ny ben'ny tanàna ireo amin'ny fitondram-panjakana eto amin'ny tanànatsika eto androso andray ny fitenenana. Son Excellency Monseigneur Ray Malala, ianareo vicaire généraly zay tonga miatriky, ianareo pretra rehetra zay tonga eto amin'ny mission Ambohibe, ianareo religiosy lehilahy sy vehivavy zay tonga miatriky, ianareo lehibe fikambanana zay tonga miatrika eto, atsika kristiana tsy vakovolo EOV zay tonga miatriky agnatin'ny diocèse n'Antsirana, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny voalohany teny dia soragn'Andriamanitra zay nanome fahasalamana, tombonandro nafantsika mianakaby nagnatanteraka ny programa zay natao androany. Faly de faly zay Monseigneur satria amizao ngamba fagnasina mon père zay nandalo teto efa elaela zay. Keniany dimy be zao mirahalahy tanteraka somatsara ty amin'ny mission Ambohibe dia faly zay nolo fagnekenao zay fahasoavana lehibe nirotsaka aty amin'ny renivohitry be Marivoambody. Dia magnaraka zay makasika atsika vahoaka agnatin'ny diocèse d'Antsiranana zay tonga ty. Tsapa fô sarisarotry lalagna zay diavintsika avy ao. Nefa noho ny fitahian'Andriamanitra arabaigny somatsara atsika tonga eto amin'ny commune Ambohibe niatrika zao lamesa sy zavatsoa zay azontsika teto nafinaritra be izao. Tapanay fa la mafy marigny lalagna zay diavy fa nefa totosa somatsara zay raha nataontsika teto
ka akasitrahany feno amin'izay fanatanterahana ny lanonana zay nataontsika androany. Raha nangatako autorisation ny lanonana zay natao teto tena azo ara-dalàna ary tsisy magnelingely fa vao miatriky izy isika amin'ny farany amin'ny premier messe amaray tegnanay. Ka agnatin'izay hafatra ho atsika kristiana indrindra fa atsika pretre diabo miaradia sy monseigneur hoe malala ny eglizy sy ny fampianarana ary ny fitondram-panjakana dia vary amina rano tsy afaka misaraka na tanety na ny rano. Ka agnatin'izay mitodika amintsika kristiana maro ny olo zay mbola tsy voasariky agnatin'ny finoana ka mangataka mba hagnentana ireo zay mbola tsy mahalala satria mba mahamoramora ny fitondrana ny olona zay voatarika agnatin'izay finoana zay dia mba ahafahana mandrindra sy mandamy ny tanàna ary mandray ny tagnana amin'ny zavatra rehetra zay atao indrindra fa miasa fampandrosoa. Ka ankignay tanteraka amintsika jiaby zay hafatra apetraka ny zay be tanàna aty amin'ny commune Ambohibe dia ny manaraka makasika ny vidim-piainana ny lavanimo ny fototro fivelomana sy fiainanatsika tatsaha aty amin'ny faritra Sava. Hita fô sarotry ny fiainana fô mankahery atsika zay kristiana jiaby ho atsika mpamboly satria araka voalazan'ny monseigneur teo korotana virisy zay misy amin'ny fiainanatsika dia maro ny mpandraharaha agnandafy takatra le problème ka misy fitotongana na ny vidim-bokatra antsika aty Madagasikara. Fô ataova maromaro fô fotony fô izy koa bebe izy io mbola tsisy prix zavatra zay amboly tsaratsara vidy ambony lavany. Fô zakivy ary mankahery atsika kristiana rehetra mba afaka andeha ampisongadina zay fambolena zay ataontsika aty amin'ny faritra Sava. Faraparany mitodika manokana aminao monseigneur. Misy soly mbody akoho hely zay indesinay amin'ny commune atolotro antegnanao sy ho atsika jiaby zay voromiatrika zay nga manilava sy fô mikoragna zay atao etike makasitraka tompoko lahy makatemina tompoko vavy. Ke zay afatra ny vavaha atsika ty fa mahatsara tanàna izy koa mivavaka ny olo. Ya. Zay dia anitsika teny ary zareo ramasiny mba horegnitsika misy fivoagna mafeonjare ka voahasy ny samanakory handray teny zay. Son Excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramanson, les révérends pères vicaires généraux, anareo prêtre Zoukra Lai, tonga manatikety, anareo solontegna ny mpitondra fanjakana izay taritiny be ny tanàna ny Ambohibe ary atsika eo ave jiaby tonga manatikety tompoko lahy sy tompoko vavy. Mamela zana resy koa hitondra teniny amin'ny rahalahy
ralahy amin'ny telofolo kely. Ny fisaorana mampy ny fahalavavany tsy mety lana mamiagna zay. Ka izay indrindra no hijoroanay dimy ralahy eto agnoloanareo hitondra ny teny fisaorana. Efa elaela zegny naomana ity ny ordination zay tanterahiny ihany ity ke tanteraka izy ihany ity ary efa nisotrazanahary asika tamin'ny eukaristia izay natotony évêque antsika katolika. Misaotra atsika kristiana jiaby na ny avy any Biobo na avy any Sambava na avy any Andapa amin'ny diocèse manontolo na amin'ny avy any ivelany sy ny ivelan'ny diocèse sy any Ambilambato aza tonga eto. Misaotra anareo amin'ny famotoana zay dimy ralahy amin'ny fanamasinana na ny fahasoavana nazonay ihany ity. Tsapanay ny fitiavanareo zay na dia lavitra azy ny lalana ratsy hitanareo ny aratsiny zay ary nagnorana koa ny andro tsy nataonareo tamina zay fa tonga tapisoana tsara nareo nagnotroko zay noho zay fitiavana zay. Isorana nareo amizay. Isorana ihany koa anareo tompo-tanàna izay nagnano nahamasika na tontosa antsakany sy anavany izao ny zavatra nataontsika zao ary maro ny zavatra nikarakarainareo na tonga izo tontosa. Ka isorana ankasitragny nareo amin'ny ezaka jiaby izay vitanareo. Tsy haiko manokana père curé eto amin'ny église iraka Afomasin'i Jesoa Ampadibe zay niasanao hatramin'izay amin'ny fandraisana olo maro be karaha zao ty ary tanteraka soa tsara ny zavatra nataontsika niany ty. Ankasitragny koa anao père curé zokinay. Mitodika amin'ny fianakaviana izay nipoiranay koa zay mankasitraka anareo zay tamin'ny nitranareo zay. Izy ko tianareo tsy karaha ty zay ty fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra jiaby zay ke isoranay ny fikolokoloana natanareo jiaby zisy zahay tonga mitoerana misy zay zao ty. Ary mitodika amin'ny presbyterium ny diocèse Antsiranana izay taritiny monseigneur mankasitraka anareo pretra jiaby izay tsy sasatra ny kolokolo zay manontony amin'ny fiainana izay idiranay aty ary fiainana tsara be tsisy karaha ty izay fanina nareo koa isoana nareo amin'ny ezaka jiaby amin'ny fanampinana jiaby fanabeazana jiaby izay nataonareo. Farany dia mitodika aminao zay monseigneur satria nantsapa zay fa tianao nandritra ny fianarana jiaby vitanay zay anao tsy nisarika zay teo mandrakariva ny kolokolo manontony magnabe amin'ny endriny maro samihafa mitady zay ansoa zaefo dia tsy hainay monseigneur tsy sotranao e ke ny raha azony atolotra anao zay tsy manana volamena tsy manana valuty na vola mankarena nday amignanao fa afaka natotronay anao ary imbety zay dimy ralahy voro anompony eglizy ary natanteraka araka zay
anoloanao anoloan'ny hotely ary anoloan'ny vahoakan'Andriamanitra. Kay mankasitraka anao zay monseigneur, misaotra antsika jiaby, misaotra tompolay mankasitraka tompotrano. Bravo, mafimafy. Masagnambo satria voatomony teo ikirin'ny iglesia raky totsika bravo korakireo sady nidesiky taminah teo hoe misy ambara zay izy ka mitsika azy aloha ny fitenenana. Zay vomary eto mitangana eto amin'ny anaran'ny kombitim-pagnomana zao fanamasinina zao mitondra teny fisora amitsika menaka satria tsy mora ny magnoman-draha fa alohanareo zay nangatahana tanana nangatahana efitry nangatahana sany nanomia nanolotro tena afahantsika nanatanteraka izao fotoa lehibe zao mankasitraka mankateliny amizay fanataonareo. Oanareo opérateur économique zay natoninay nangatahana raha ny namomenareo. O ihany koa nareo mpitondra tanambara teo nangatahana lalana anaovana izao fanamasinana zao sy nambahamba fa namomezegny ankalalana. Dia tsika kristianina boreto manerana ny egliziraka masin'i Jesoa amboly be samy nanamina biby andreky zay nakiny tamitsika mankasitraka mankateliny amizay asa soa zay nataonareo zay. Eky Andriamanitra aloharam-pahasoava no amasoa antsika jiaby afahantsika mitohy ary manohy zay lasa-pamonjena zay efa natompoko antsika zay. Ny programme amany amaray mbala eto atsika no miaraka amin'ny mopera tafita donatien amin'ny lamesy voalohany zay ho taritiny da mbala anasana antsika mianakary mba ho tonga maro karaha zao aotroko zay ny lamesy voalohany taritiny mopera vaovao zay. Rehefa amin'ny raha vanaveto anjaka ohatsika zay nahazo fanasana dia antsovina mpanajana isakafo ary amin'ny l'egliserie ianareo solon-tegna folo isaky ny egliziraka dia antsovina isakafo ihany koa. Ny pretra ny évêque indrindrandrindra masera ny frère séminarista dia antsovina sakafo aby o sakafo mpianakaviana sakafo zay ataontsika te mankasitraka mankateliny ary mbala amin'ny raha soa ny raha rehentsika mianakavy amin'ny asa zay mbala ataontsika ary ka vilavilantsika iny anamboatra saldevrantsika io atsika jiaby rety no angatanay agnampy zahay amizay ny asa zay mbala ho avy ny antsoavy koatran'izao mbala ho avy ny korano mikasiky zay ho afa-tsy mpisahady zao fa ny lobatiny ke tsy maintsy amboarantsika zio. Ny lamesa maray amin'ny valohora anatsovina atsika. Misaotra atsika jiaby agnatin'ny dia misaotra ny mopera kurentsika an-toerana amin'ny teny maro mpisaorana sy fanasana atao atsika jiaby mianakavy tatavoreto. I mopera hainy akato azafady ny
misy netaneta tsy digny zay noho izy mahita raha tsara karaha zao izy ka mbola misy fotoana hely mon père izy mba ame misy teny hely mba te kapitaine izy ka metsika teny fo teny ya tsy atao fo kalaza azy ty fô tonga de malaky takefa namelaza neveka mon père zoky aby fa misy tantary dosiazitsika ty misy fotoana nandalovagna teky tamin'ny jobinely masera fide marie nagnenkagna tamizay fa raha misy eglizy iraka nagnaboaka mon père maro indrindra amin'ny diocèse natsiranana iambongy be ty araka nikoragniny mon père zoky be nomaly ampiaraky ambiny folo zay no mono niprêtre avety ary ny cardinal Madagasikara mbola avety koa ka amin'ny didinazy moa amin'ny iraka maprêtre hagnentana atsika jiaby amin'ny lafiny fiantsoan'Andriamanitra prêtre sy le jiosy mbola mila prêtre atsika ke so misy agny zandrinay zaza tanora na mba faherotrelony ke ho prêtre mbola mangala afaka magnantony na za na mopera hafa i mopera morely igny moa agnisan'ny namana koa manomboka amin'ny taona ty le mangalazy afaina ambin'ny folo taona le nanolotry teo le mopera faharoa namana mopera Sylvain mbola agnatiny ekipa amin'ny farakaragna seminarista any Diego any eo mba hagnentagna ny olo fa mila prêtre diocèse masera andro magnentagna mila ro e mila lehilahy fô volaniko zay ka mirary soa misaotra ampety séminaire any amizao araiky edygona vombongy be kanefa tamizay séminariste anareo vombongy be ty nameny séminaire tamizay mon père Patrick no de lasa vikera faharoa amizao no mon père Fakina masininy teky amizao koa vo misy matalaky tatapatapoka ny fandifasana olo amin'ny séminaire elaela koa vo misy ordination ka aloatsika mangala zaby eo andehandeha merci ia sotsy ty mon père ena nanegna telo ka tsy zay tsiregnitsika raha jiaby sotra betsika za ndraiky magnampy io masera izy fa misy zaza viavy koa agny mety atoniny koa io masera maromaro zare io ka misy fagniriagna to masera occasion izy ake ia mety mikoragna maromaro fikambanagna maromaro zare izy zay dia miangavy anareo vicaire généraly mba andray teny alohany agnanaovantsika ny fisorana ny rafisorana sy fangatana sodrano amin'ny évêque ya misaotrana ame fitenenana ary teny fiarabana zay natao tamitsika jiaby igny mombany managna ka misy fandaminana ataony romirahalay amin'ny faharesagna ny fitenenana eto mamelazy zay monseignera anareo prêtre rahalahy zany diakra atsika jiaby zay voreky eto mikasiky ny fagnabeazana manokana dia misy hetsika angatagny amitsika isaka ny eglizy iraka nitapahan'ny diocèse amin'ny septembre ny sady dimanche araiky atsika
agnanovana hetsiky tadiavagna foana ho fanohanana ny peram-pagnabeaza. Ke lazaigny zegny mba ahafahantsika tsy miambaamba. Izy koa fatonga ny fagnitanana ataon'ny pretra tsy araikiaraiky isaka ny egliziraka dia mandray an-tagnana ary atao izay azahoantsika fôntry ho fanohanana ny fagnitanana nataon'ny momperaina toy igny amin'izay roa miofagna ho pretra. Dia ny amin'ny manokana ao Sambava dia ngatagna fanohanana avy antsika amin'ny ezaka izay ataonay dia misy tombolazy ataonay ao amin'ny 22 otriany ny fagnanaovana ny tirage amin'izay ao ka ny loka voalohany amin'izy io amin'ny 5,000 ny billet dia mahazo 4 millions d'ariary amin'ny 5,000 ary ny faharoa dia mahazo aomby araiky. Ny fahatelo 5,000 ampiabaka zegny dia mahazo vary gasy 5 gony. Fahaefatra fanitso tôlo zatsika 10. Ary ny fahadimy telefony tactile. Ary ny fahaenina ka hatramin'ny 10 surprise cadeau zany dia 5,000 ny billet. Isoragna ireo nandray anjara tamin'ny fikarakarana ny fitsanga taria Binay be Nomoaly. Ny zany nametraka lakana takô. Ka izy igny zay amonjiantsika taty sao fô tara atsika noho ny lakana. Ka izy ka fa mody tsisy tara ndraiky amin'ny fidiana fa ka mety atsika koa i lakana igny. Fa fa ny lakana mipetraka koa fa zegny no itsakantsika. Ka isoragna atsika tamin'ny fagnajagna ireo napetraka tao, isoragna koa ireo nikarakara izegny. Dia eto koa magnentigna atsika vita moa ny fakamasinana atao Sambava ireo pretra izay tao. Vita koa ny fakamasinana izay natao teto Androany. Fa mbola mitohy zegny agny Ambilobe amin'ny 12 septembre. Ka magnentigna atsika jiaby kely andreany fampapareza he. Ka ary mba ho fantotry nandreo izôvy moa ireo amasininy agny eto zareo dia atsangana hely andreo zandry izay ho amasininy agny Ambilobe. Ny diakra sy ny pretra diakra Jean-Baptiste. Ny frère sy ny diakra Rodolphe, Douglas, Jean-Yves. Zareo telo lahy io no asin'ny diakra araiky lahy io asin'ny pretra. Ke izy nanatona atsika raiky avy Sambava tonga aketo ke ino mahasakana atsika tsy andeha aminjare agny amin'ny atsarany lalina koa zay. Zay no anjara fitenenako dia omeko ny vicaire général fitenenako. Misaotra mon père nagnanietry volagna ny anjarako voalohany amin'ny agnaran'ny presbytero amin'ny Antsiranana. Monseigneur nalefa ny talohany nanteo fa regny zay zokinareo mandrainareo diakra sy pretra agnatin'ny diocèsetsika aby e. Ny diocèsetsika zoky tia zandry. Zandry ndraiky tsy malegny zoky. Zay ny diocèsetsika. Tonga soanareo zandry. Fa maromaro fampianarana mieny Monseigneur teo dia zay he faly nahazo namagna, nahazo zandry. Karaha zegny koa ny vahoakan'Andriamanitra faly. Atsika tiany kristiany e. Ampotoko ndraiky. Atsika mon père tianao kristiany aby io e.
Casa magnadiso fanantenagny irô fa irô io isa. Misy tasambavatsika io zay mompera jiaby tonga ke io agnatin'ny diocèse fa misy araiky religiozy ato atsangako mba ho fantatsika mompera martiny diocèse vera miasa adiego de misy religiozy araiky lapahato tonga namoky gatsegato mompera Gilbert ampatia saganero mompera ia atsangako anketiky le nasinigny tasambava satria misy titagny atsika io mompera Zirio mompera Orley zay nasinigny tagny sambava miaraka diakra Barthélémy diakra Audiancy diakra Geraldo diakra Dole regny zay no masinigny tagny sambava ankoatry zay zegny misanga parce que mompera diaby agnatin'izay efa zokidary atonao masiny mba ho fandina de fa saganay latsika zegny zay mompera agnatin'ny prosesy ato fa ireo miasa agnaty akaty zay Afady mompera mba mitsangana io koa nareo zany kamboingy be zay Wafa on a ministère de mon père azafady mon père fa anatoko kanovolagna mon père diocésaine mon père religieux maro aminay baka tsy mahay zaka digny aminay ty ato misy prêtre religieux managna lehibe mpikambana agnatin'ny diocèsetsika ato io ireo voe maro ampanofena rédemptoriste managna mpamorigny ireo i mon père Martini mon père Lazariste miasa ao Antsiranao miaraka namany araiky mon père Mamy misy koa ireo amin'ny trinité masiny trinitaire ao Diego misy amizegny ireo izay agnatina nanana sivina ipagna na makilay qui spiritain efa samby gasy aby niao ka ny prêtre diocésany prêtre ny diocèse ny lehibenay de lehibenareo koa de monseigneur Benjamin io lehibenay mon père diocésany tôko safidy zahay na anday Congo na anday amreligieux ninay kara zegny zahay miasa ny diocèse tsika diako raha misy faniana miala diocèse asany évêque zegny misy alefa mianatra misy alefa agny magnano fideibenome fagnarandro fa ninay zay ka tsy amy sava amy piana zegny nay diocésane fa safidy malalaka tsara be misy nambarany monseigneur teo tamindreo zandrinay magnekizy tsy zay évêque andimby azy zegny nanvolagny teo regny tsika tsara be valbe magneky anao monseigneur ovanvanay teo de magneky anao tsy resaka vava fa resaka finoana resaka fitiavana resaka fanompoana zegny ny fiainagnanay ny vavao anay mba iroborobo atrany ny fiantsoan'Andriamanitra ho prêtre sy ho religieux eto amy diocèse sy magneran-tany misy ohatra nareo jiaby mitandregny Meloni Fulomzi, il faut gâter le voilà de mon père, tout il déjà pas de mon père, je peux aider non. Et ça qui n'est pas de payer, il est qui a sa balance.
Apenas Simão Moreno. Iya, dia kena lupa nasi dicangganan kan laharan ya beda ruang pada masih ni. Iya. Zay baka usanganay ngayon. Ivol na ba po ang bibig siya ko sa labi. Sa tisipihin no luwa. Maaro na rin po rin hama ko. Dati ko tiyo niya ti. Ikere ka mano ko. Ulezi niya pala nga rin ka hatu. Alok niya kaya mo ang bibig na tira na tati. Maaro na rin ki hama ko. Iya. Tenga veti. Forse non c'era di voi sassangane, il sangue non tenga sangue. Tesoure. Uatsika zay mo diarkaresika moaly zay le mandeha lakana. Mba hiezaka tsika tsy hiazakazaka hamelo lakana raiky nefa 300-400. Fa mba maheza miditra agnatin'ny lakana tontonony zay tsao mety hôdy igny ka lakana efa feno igny mbola mihondrona koa. Mba ataovany tontonony zay e, zay ny raha matetika ataontsika modema ty zay atsika havy igny mivary agnatin'ny lakana ao nefa feno be lakana igny mbola mivarigna avao foana. Mba maheza magnana tontonony zay igny amin'ny lakana. Fa antsika ndraiky voataty foana atsika jiaby io, ale magnana tontony sy magnano surcharge. Lakany matondra olo folo tsy varignan'olo 520. Zay ny afatra nambara zaho moaly. Dia hoagny miagna Ambilobe amin'ny le 12 tongava hagny efa ho iro Ambilobe hela na Ambilobe vonkandray zay ho avy akagny ry ro complet aby ry Ambilobe abiro jiaby le be io satria i diakra Bertmans io miasa aminay ao. Io izy diakra Bertmans tagny aminay agny izy hatramin'izao fa mbola regnitsika avake zay tany amendrany monseigneur azy zay ndraiky mbola tia zay fo izy aminay ao. Ya ke tonga fa maro e fo anaroy zay misy adida ka ifay misy ke eglise ka ifay izy ninay ifay eo. Ya samy magnefa olo jiaby zay. Dia iraha tsara jiaby zay ny tohizatsika mandrapa ataon'ny Ambilobe zay ny atambanantsika amin'ny fisaorana Zagnahary hitontoretika atsika. Avy eo ny fanaterana rafika fomba fataotsika zay izy koa fa miravana avy eo zareo na masiny io mijano eto zay tsika mandeha mandray tagna zareo manolotsodrano fisaorana sy cadeau zay tsika ny zareo miarika eo fogna zareo amin'ny fandraisantsika tagnana zareo. Fô misy fangatagna tsy haiko sy zareo jiaby hatramin'le disambava io mijanona eo tsy haiko fô misy fangatagna manokana diakra Barthélémy zay mijanona ake fô maro zay olo sika andeha tagny isambava fô tsy afaka ndraiky te hitanao eo fangatagna manokana. Ke mampatonga an'izay ireto atsika amina hira fisaorana ataova maridiridity izy akao. Ravuna Suleva Kanipa Sato
Não quero mandar mais coisa.
Faly. Tena faly. Bravo. Tsara katolika sy zay araky teninimera tongava zay mbola matoritory araky lazaiko koa teo am-pendohana zao no andro fifoaza ialana amy toromaso raha nisy natoritory tany raha nisy zay sy nafanafana ny fo sy nazoto ny vavaka zao amy fotoana sary ka izay indrindra efa naeno ny sasany tamitsika fa amin'ny 1er 2 3 octobre dia fankalazana ny roapolo amby zato taona eglizy trano mety mihoatran'izay ny bately fa io eglizy io mbola mijoro hatramin'izao ka amin'io fotoana io no ankalazana azy anasana antsika ziaby ary mandritra ny taona araky ny fandaharana nerana tamin'ny nonsy apostolika ho an'izay manao pelerinage eny Geoffreville zany hoe miainga avy ao Diego satria oresika rehefa avy eo amin'ny fanendrena fa anjaran'ny katedraly ny mikarakara ny ekliziraka Saint-Michel eny Geoffreville dia mahazo indulgence plénière. Inona moa zany indulgence plénière zany? Famelan-keloka zay famelan-keloka mafaobe plénière ho an'izay manatanteraka ny pelerinage. Inona moa izay? Mandeha any Geoffreville ary manao confesy tsara mandritra an'izay fandehanany agny, manao mivavaka zay iombonana amin'ny papa, intention'ny papa zany, ary mankalaza ny eukaristia andresana ny communion, ka izay no andresasika an'izay famindrapo mitafotafo indulgence plénière anasana sika rehetra. Efa anasana sika sahady nefa araky lazaiko teo ny fankalazana ho an'izay mandeha any zay de efa mahazo an'izay indulgence plénière izay, ary eo ihany koa no anikafasika ny synody. Ary izay dikan'izao fankalazana nataosika izao. Tsy tanjona izao araky lazaisika teo fa nouveau départ, ka io synode io no ienasika an'izay. Mbola misy taratasy ho avy ho amintsika ty. Fanoizana ny taratasy pastoraly faha-8 fa sy fahavalo. Faha-8 zay any ampelatanasika sy ireo taratasy annexe, zany hoe fanampiny voalohany, faharoa sy fahatelo, ka ny fahaefatra dia mitondra atsika amin'ny fankalazana ny synode. Zay no ambara amitsika satria fotoan-dehibe ho antsika izao. Ary ny tiako ambara faharoa dia ity: iroso lalandalina koa isika arak'izay, fa indrindra isika eto amin'ny egliziraka Fomasiny Jesoa.
irososika amin'izay lalindalina izay. Ny fahatelo dia mitodika amintsika pretra izany, ary ao moa anareo diakra mbola hazo ny fanendrena koa ny sasany. Ry rahalahy pretra, noho izany ainga vaovao nouveau départ dia engaviana isika araky ny fanendrena napetraka tamitsika taorinany la retraite, samy amozy ny toerana zay nanendrenasika farafatarany ao arinany fankalazana ny 20 taonany eglizy trano Geoffreville. Mois d'octobre zany isika rehetra dia samy mamozy ny toerana zay nanirahanasika, na tsy miova ny toeranao na miova dia amozy ny toerana. Manatena ansika rehetrarehetra araky ny voalaza teo, miandry asika ireto vahoaka ireto. Merci aminareo merci mon père. Ny fahaefatra araky izany dia miangavy any mon père vicaire généraly hitondra ny taratasy fanendrena andreto vonao masina. Après 25 ans, oui, mon père Donatien ao Asambava, io fa sy mon père Donatien vao namasina. Feny 5 taona koa ny nanamasina anazy ho pretra. Après 25 ans, zay vao nisy Donatien vaovao pretra. Asa fantatrareo Donatien? Ay Donatien. Feny 5 taona miaraka amin'ny père Sylvain ninona mahapretra azy, ary any monseigneur Amal feny 50 taona ny nahapretra azy, ankalazaina any Maronsetra amin'ny 15 août, aoka sy aro mavaka azy isika. Ireto ny solotenasika amin'izany père Sylvain sy père Donatien, ao koa mon père hafa zay ho tonga any. Asa mety misy koa ngamba masera sy laika ho any Maronsetra. Merci mon père. Ity sy mikasika anao ty satria efa voatendry anao. Fa aza variana any Maronsetra ho anao ary mon père Donatien zany. Ity ny fanendrena anao, iraina ianao hoaio. Hoany karaha misy magnano risoriso. Saint Joseph magnambilibeo. Iraina ianao ho any amin'ny église iraka Saint Joseph. Ankoalabe. Ny fanendrena manaraka ho an'ireo diakra. I diakra Nicolas dia iraina ho diakra mazava ho azy any amin'ny église iraka mbola masinay Joseph azy zay any amin'ny masinay Joseph anabrany pasy.
agnavrano fasy. Izy gnany. Mafimafy ny lalagna agny e. Raha mandeha Magibebo. Diaky raha manaraka ankafaliana karavona manahiriny Masinday Joseph taoany Masinday Joseph rofony jiaby tubercumancy dia iraina agny amin'ny eglizy iraka Masinday Joseph Ambilibe. Aia kire avina fanamasinana amin'ny 12 septembre. Za koa monsakera mba volaniko za 5 taona. Antana, no? 5 taona. Maro zay raha mahazo fahasoavana amintsika e. Diakra Zibio. Mba mitady koa ny Masiny Maria. Aiza dia eo amin'ny Masinday Joseph na dia tao amin'ny Masinday Joseph aza. Iraina ianao Zibio. Aiza mety misy koa madimo izy. Ao atany fosy sambava. Mon père est vera, nous votons jamais tant de fous sur la jeune fille. Il dit que la six écrit, écoutez. Diacre Frédéric, votons jamais. Aïe, mon père, aïe. Et pendant ça, tout à l'heure, Aomni, éducateur à un petit séminaire Saint-Jean-Apôtre. Si soulignez comme Seigneur, hein? Ni marina tokony lazaina lay famondrana nolazaiko teo igny hoe tokony hamonjy toeran'ireo mombera sy ho vita eto fa mila vavaka. Zany aza dia noho izy ireo miara-miasa amiko akaiky dia ambara amintsika eto sady sy ao amin'ny eglizy iraka misy azy ireo ihany izy ireo no tompon'andraikitra fa amin'ny diocèse manontolo ary noho ny diocèsesika midadasika ary mitombo isika kristiana hatrany natongavako teto dia anakiroa mandrakariva ny vicaire général ka manomboka amin'izao tsy miova ireo vicaire général ireo fa nitoerana miesan'izy ireo amin'ny maha-curé azy no miova ka manomboka amin'izao i mon père Jean-Claude Vialy no curé ao Sambava centre Sainte Thérèse ny Jesoa Zazake. Ary ao amin'ny cathédrale Tomasin'ny Jesoa dia i mon père Félicien Zaomamy no curé. Ireo no tiara-miasa amiko akaiky ka mangataka vavaka aminareo ary indrindra ity mpanomponareo ity ao anatin'ny programa dia niangavianao anao fafra ataoko fefaka dia zay fafrany nomeny Zakahary zay tsy mahay mihoatra an'io koa za ka noho izany miara misangana isika andray ny sodrano kosa ny sodrano apostolika zay hoentsika amakivaky an'ity fiainatsika ity fandindra izay synoda zay irisika izay misaotra sika menakavy amin'ny faharefana satria raha sy diso aho efa masagna efa amin'ny 12 zay 12 heures midi anoany 1000 lera
mankasitraka asika rehetrarehetra, mankasitraka amin'ny fanomezana, surtout ho an'ireo zafiky mitondra lavanila avenir zay misaotra anareo nanome ohatra. Merci les enfants, anareo nanome ohatra anay, mila fikarakarana ny zavaboary ary manatena anareo saika ziaby samy manana. Mety manofy aho fototra lavanila isaky ny sekoly amin'ny toerana rehetrarehetra fandrindra aty amin'ny Savafa, mba hanana zaridaina ny sekoly ikolokolo sy karakara volo, manatena sika rehetrarehetra. Araky ny volaniko maro ny zavatra tiako lazaina. Merci amintsika ziaby, merci e! Sady ao anatin'izay koa anaovako rasa-bola aminareo. Satroko ny hiaraka amintsika fandrindra mbola mitoy ny fety kanefa ny adiky efa miandry any Tsirananagny mangatadalana aminareo andeha any Sambava re avy eto. Mety tsy afaka hiaraka aminareo lavalava fa mbola maro ny adidy miala siny amintsika. Andray ny sodrano aritsika mangataka vavaka araky zany volaza zany, satria raha voavita ny boaty voalohany ho an'ireo masera ao Antsiranana dia ny diocèse ny Ambanja anao tournée manomboka amin'ny herinandro manaraka io ka dia hoento ambavaka fa maromaro ny andraikitra ty mpanomponareo. Onsika ny anaran'ny Tompo ankalazao sika ny Tompo ombansika menakavy anyeny Tompo isodrano sy simbina anareo any Andriamanitra may fa ny zavatra rehetra, ny ray, ny zanaka sy ny fanahy masina. Itatagna ny diantsika ne Alleluia. Manasa sika rehetra entilbe amin'ny 12 septembre. Bon appétit, bonne fête sika ziaby. Ira Panirana, Joseph Bevoninahitra, Ira 144. Zay
ary ny azona fitainy ho antsika jiabika mametraka veloma samy tsara ho antsika amilobe ndraiky raha Merci frère, nous sommes très mère avec ton frère, merci de ce que tu es Satranareo jiaby ampanaraka re magnano tsaratsara asa digny ampiaradio-tsika mba azo caméra mba azahoantsika saritsara mbala téléphone fo izy tika magnatefa amitsika merci frère mankasitrake merci bonne ambiance bon dimanche